Andriamato Maxime Maraleseno izay ampandrindra ny vovonana kafe manovaintsika amin'ity atoandro ity miarabana tompoko. Miaraba Michel Nomenjanary, miaraba ihany koa ny namana teknisiana mampifanjohy antsika amin'izao atoandro zao manara ohatra miaraba tratry ny taona satria izao tsika milalavo miaona amin'ny ity taona vaovao ity dia mirary soa manao sy ny ampiara-miasa rehetra eto anivon'ny ICM radio miarabantsika rehetra manaraka ny fandarana isa-tokantrano amin'ny toerana rehetra izay misy antsika. Eo amin'ilay mahakasika an'ilay hoe fanavaozana itsika atao anatin'ny 3 herinandro miongana an'ilay fitondrana ny heverina fa miseho mafy matanjaka natokotena fa reny ny zavanisy reny sao dia tsy ny homana ihany fahitan'Andriamato Maxime Maraleseno andreto hoe mpitolona ianareo anatiny ny miaramila nitarian'ny colonel Michael Andrianirina hoe andresy iny tolona iny fa amin'izao fotoana izao dia ohatrany hoe fanapahan-kevitra fitsapatsapahana avokoa ilay raisina eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ihany koa ilay hoe fanendrena olona satria hoe tsy ny homana tamin'ilay hoe fahombiazan'ny tolona raha ny famakafakana hita ity ivelany aloha ary misy ara hoe narainjara tamin'ny tolona sasany amin'izao fotoana izao no milaza fa diso fanantenana tamin'iny tolona izay natao iny fa tsy arak'ilay fanovana no takiana no ataon'ilay mpitondra mandray ny fahefana amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy manaiky aloha tsika ety am-pianarana Michel Nomenjanary ny amin'ny hoe na dia teo azy zany faharavany ny régime Andry Rajoelina izany sy nandraisany Andriamato Michael Andrianirina colonel ny fahefana mahafiloam-panjakana azy dia tsy maintsy manaiky tsika fa tsy mpanao politika nge Andriamato colonel Michael Andrianirina tsy mpanao politika izy fa miaramila izy manamboninahitra ambony ary natosiky ny fitsokan'ny rivotra politika teto Madagasikara ary mandray andraikitra dikan'izay zany dia tsy vaovao kosa raha ao anatin'ny rovolana tsy maintsy mbola manao état de lieu ianao tsy maintsy mbola mamakafaka tsara ianao tsy maintsy mbola mamoaka ianao ny amin'ny hoe ahoana raha ny fomba tena fahatsika mametraka tsara n'ity fototra ity satria izay io ahoana ny ametrahantsika n'ity fototra ity fa azo tsapahitanana kosa ny hoe rina monina mpitapatapatsika rehetra jiro sy rano zao tsika miteny zao efa manomboka miroso mandeha makany amin'ny fandaminana sy ny fivoarana zany tsika amin'izao tsika miteny zao marina mbola misy ny jiro tapaka raisiko ohatra hoe ty aminareo ty zao anomboka ny keo maraina amin'izao fotoana zao tapaka ny jiro marina zany fa rehefa namakafaky tsika ianao ngamba nahiny teo nanadiady de hoe tena acheté zany hoe haute tension no simba de zay tena olana ara-teknika fa tsy hoe délestage koa zany no miverina sanatria iny zany mety azotsika eritreretina tsy hiverenantsika amin'izany olana zany tsony amin'izany novoratsitsika zany fa azotsika eritreretina hoe tena mba misy mpitondra fanjakana amin'izay mitondra vahaolana mitombona sy maharitra dia hitantsika kosa ny vokatra tao anatin'izay 2 volana izay satria tsy adintsika hoe 24 oktobra no andraisana ny fahefana tsika izao hoe 24 janoary dikan'izay ny novambra sy ny desambra 3 volana amin'ny 24 janoary zany no premier trimestre dia iny mbola azo tenenina raha amina vanim-potoana ara-dalàna dia hoe période de grâce raha vanim-potoana ara-dalàna afitsika exception ty dia tsy maintsy zany tsika mijery tsara. Nomena 2 volana mantsy le gouvernemanta teo dia aona izy ianao nomena 2 volana le le gouvernemanta normal satria le gouvernemanta zany nandeha avy any amin'ny lafikery maro no nanolotra dia mazava loatra fa nomeny Andriamato filoam-panjakana 2 volana mba ahafahany kosa tena mijery marina hoe iza ny mahavita dia iza ny tsy mahavita raha zay 2 volana izay ianao mbola tsy afaka mametraka tableau de bord tsy afaka mametraka plan mazava tsy afaka mametraka hoe ity ny programme hoatrehana amin'ity 2026 ty hitantsika ny politique générale de l'État natolotry ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta fa misy tombana tsy maintsy atao anatin'ny 2 volana zany ka raha iverenako zany le adevitrantsika amin'ny rahalahy eto dia zao hoe tena normal raha ohatra ka mbola misy zavatra tsy maintsy alamina sy apetraka fa kosa
ny azontsika inona amin'izay ataoko hoe fanehoan-kevitra politika satria efa mpanao politika indray izy eo aloha na dia eo azy izay mahamiaramila zay ny fanehoan-kevitra politika ataony filoham-panjakana kolonely Randrianirina dia mazava fa misy finiavana tsy azo lavina kosa zany ohatra raisiko hoe ny kolonelina noho ny fahatsapahatena ny avy aminy deo zay za tsy andray karama amin'ny mahafilohan'ny filoham-panjakana hafa mijanona amin'ny mahakolonelina ny andra hoe azo avancement ve izy ataony janona kolonely izy na dia teo aza ny journée des officiers tamin'ny le 12 ny andra zany hoe izy fanendrena be dia be ve na izy an'izao ve fa izy ve anisany azo hiala amin'le mahakolonely azy fa tsy zay ny hita dikan'izay zany hoe misy fandiniana misy fieritreretana lalina ao amin'ny raharam-pirenena ankapobeny ary misy finiavanao te iova hitatsika ny fihetsika teny ivato zavaina ny entany mbola tsisy kosa angamba filoham-panjakana na filoham-pirenena teto Madagasikara ka nanaiky zavaina ny entany betsaka moa ny manao ironie hoe aiza ny alalanay na misy entana hafa akosy filoham-panjakana no miresaka eto dikan'izay raharakoavan'izany fa tsy raharaha sanatriavin'izany ka kitoto Michel Nomenjanary tiako resahana amintsika zany dia zao hoe tena misy changement na comportement politique eto Madagasikara azo tsapahitanana misy kosa io zany planification hoentiny amin'ny discours nataony nesorona ny karipetra tany Tuliara tadidiko iny nesorona le karipetra mena dikan'izany misy dikan'izany tena goavana zany misy fanetretena zany mpitondra ankehitriny ary misy fahavononana hitondra vahaolana miaino ny tanora hitatsika ny famahana olana teny Votovorona ny famahana olana teny amin'ny université na Antananarivo tany Andrenjato tany Adego tany Tuliara donc miaino zany miaino ny tanora ary mamesehitra ny tanora zay raha jerena zany zao le ataontsika hoe phase de démarrage zao raha tombanana par contre kosa nefany rehefa manao tombana iantsika amin'ny lala zany zay ny PRRM fa raha jerena ny gouvernement tsy maharaka ny rythme an'le PRRM zay ny situation zany équipe premier ministre tsy maharaka ny rythme an'le PRRM mihitsy zany satria meko exemple akaiky kely ianao zany zao ny mahakasika ny culture d'impunité ozy izy tika hoe tsy misy tsony ny kolotsainy tsy maty manoty eto Madagasikara bon telo volana zay nitsoron'le gouvernement fa raha tsy diso dia recherché naina ndretsotoiny fa hatramin'izao izy tsy hita hoe aiza nefa tena tafiditra ao anatina fanitsaka tsahan-dalàna zany ary miverimberina tsy mangaraha ireny koa le mahakasika ny rara Général Ravalomanana amin'izao hoe aiza izy inona marina le tena hoe nijeana azy amin'izao zany rehetra zany anisany tsy mangarahara donc le premier ministre lehibe gouvernement tompona andraikitra voalohany chef de l'exécutif aza ilika any amin'ny PRRM ny andraikitra fa ny chef de l'exécutif ny tompona andraikitra manoloana n'izany raha zany ny raha-pitsarana ny raha mahakasika ny fiainana andavanandro ny mponina zany rehetra zany dia any ny chef de l'exécutif zany ny olona ny Hermat sy ny Airlines ozy izy tika ny PRRM amiteny hoe iriko ary faniriko ny verena ny Air Madagasikara io tantanany malagasy ary io no na izy atsika malagasy izy atsy miteny hoe tsy afaka miala amin'ny Airlines sika any hoe misy zavatra tsy orinasa-panjakana mihitsy tsy mirindry zany amin'ny orinasa-panjakana rehetra teto Madagasikara anisany jirama io jirama io ange dia tsorona fa tena ataony mpampiasa vola eto Madagasikara amotena ny fanjakana zany ny zava-misy tsy azo elany zany ka ny ady amin'io jirama io zany nazo tale général vaovaotsika iny no tendrena omaly iny ary isorana ny filoham-panjakana mandray andraikitra ohatran'izany avy hatrany desa
Hitantsika ny olona ny CIS avy hatrany dia samana ndraikitra fa aiza ny gouvernemanta, aiza ny chef de gouvernement, zany no adihevitra amin'izao fotoana izao ary zahay kafim komity fanavozana fotony a Madagasikara. Eo amin'izay le dirantsika zany hoe ny antony ity cérémonie de signature na accord politique ity dia ny fahatsapanay hatrany am-pendoany, satria izay rehefa miresaka dia hoe i Andry Rajoelina sy ny firongony no mila esorina amin'ny fitantanana raha-mpanjakana eto Madagasikara satria namotika firenena. Dikan'izany tena mbola firongony io prime ministre io tsy afaka miala amin'izany tsika Michel Nomenjanahary satria maro ny famakafakana natao tao anatin'izay zay dia tena mitaka ny fanesorana an'io ny fandravana ny androm-panjakana rehetra fa tsy io ihany raha ny androm-panjakana mpanao lalàna indrindra satria efa nitenenina foana hoe député croupion reo mialatsiny afa mahitsy amin'izany resaka izany. Tena reo dia nandray anjara mihitsy atao anatin'ny famotehana n'ity firenentsika ity satria tsy nanao ny asany ireo solomavamboaka ireo. Raha nanao ny asany ireo efa ela Andriamatoa Christian no tratran'ny motion de censure. Efa ela ny filohan'ny république teo aloha Andry Rajoelina no tratran'ny empêchement. Raha nanao ny asany ireo parlementaire ireo Michel Nomenjanahary dikan'izany zany tsy afaka miara-miasa amin'ireo ny androm-panjakana misy amin'izao fotoana izao tarihany colonel Randrenirina raha natena zava-baovao maritra ho amin'ny fanavozana marina satria ireo dia source ny problème teto Madagasikara, source ny corruption teto Madagasikara, source zany vice de forme zany teto Madagasikara, source ny abus de confiance, abus de pouvoir. Inona ny tsy abus de pouvoir nataon'ireo solombavam-bahoaka ireo tany amin'ny faritra misy azy ary misy amin'ireo range Michel Nomenjanahary fantatritsika tsara voaroroy amina raharaha-goavana kanefa mbola afaka milatsaka solombavam-bahoaka ary lany. Zany tena resahantsika eto hoe culture d'impunité tsy misy trony zany eto Madagasikara fa tokony mandray mesure sika manoloana an'izany lafin'izany ka ho anay kafim zany anisany ao anatin'ny fifanarahana politika izay atolotray ny vahoaka malagasy sy atolotray ny mpitondra fanjakana satria tena atolotray ho an'ny mpitondra fanjakana hoe ity misy fenêtre hoe misy fomba fijery afahantsika mamaritoerana ny fitondrana dia ahoana ny anoizantsika azy, ahoana ny feuille de route irahantsika anarenana firenena, tsy ilay feuille de route ohatran'ny mahazatra hoe quotaisation dia hitantsika iny ny résultat zavavolombelona izany 2011 dia hitantsika iny ny résultat tsy ilay feuille de route hoe isakan'andrakotrona arabe tsy afaka milatsaka izany ny problème ny feuille de route 2013 nisorohana zany dia tsisy afaka ny ady hevitra politika ohatran'io nataona io ady hevitra politika mahitsy hoe raha ity ny tanjona dia ity ny lalakale dia izao ny famatorantsika ary hifaneketsika mba hampiravina ny olana alahelo Marc Ravalomanana nge tsy afaka nilatsaka tamin'ny 2013 donc tsy vahaolana tsony zany hoe tsy anerenandragotona andrerenandrabe tsy afaka milatsaka fa apetrao mazava ny règle de jeu, apetrao mazava ny lalam-pifidiana, apetrao mazava ny lalam-panorenana ekeny rehetra ary tsy vohitsakitsaka. Iza mpanitsakitsaka lalam-panorenana voalohany io androm-panjakana mpanao lalàna amin'izao tsika miteny zao io dia anisan'ny nanitsakitsaka lalam-panorenana miverimbery zao izy lasa manoana le zao izy lasa manoana ny fitondrana. Ahoana moa maloantsika an'izany le vahoaka mihitsy ny zany mihitsy le solombavam-bahoaka no mamitaka ny vahoaka amin'izao tsika miteny zao ary tokony ho tsapany vahoaka zany hoe aorianan'izao dia le firongony resahantsika eto dia ny mpanao politika mamitaka, ny mpanao politika politicienne, ny mpanao politika tsy mihevitra afa-tsy ny tombotsoany manokana, ny mpanao politika mpanao kolikoly ny zany le firongony mila foanany eto Madagasikara tsy hanatoerana ntsony amina androm-panjakana na amin'ny fitantanana eto amintsika Michel Nomenjanahary ka zay kafimo zany dia zay mihitsy hoe mitondra sosikevitra mitombony zay ho amin'ny fanarenana ny firenena ary indrindra irosotsika
ao anatin'izay fanavozan'izay amin'ny hevitra rehetra petsaka ny hevitra ny vohitra ary ny feikevitra de tena azo ambara hoe mitodika any amin'ny tombontsombonana tsy misy na ny esorana tsy misy nampitomboana ny feikevitra fa tena zay na ambarany mpizaika zay zany le izy fa vondrona roa zay nanomana azy misy tsy itovizana hevitra teoriana satria zay anton'izay hoe tsy azo any esorana io tsy azo ampitomboana io fa io ny feikevitra de andetsika mba anaiky fa io feikevitra io no tondro zotra amoahtsika tondro zotra amoahtsika lalakevitra mba isiny ny firosoana sy ny fiverenana zany amin'ny tany tandalana de mba ananatsika koa zany an'ilay tableau de bord ny resahako teo na ny tondro hoe zao ary zany no andaminatsika ny fiainam-pirenena manomboka zao miara-manaikitsika fa tianydingana amoatsika ny lalam-panorenana miara-manaikitsika fa zao ny dinika ho ataotsika amin'ny fikonan-doam-pirenena zao ny fomba hitondrana azy zao ny fomba natanterahana azy de ny mpanao politika samy manomana ny mpanao politika azy de samy manana ny baziny de samy manomana ny baziny fa avelao ny opinion publique tena hiaino zany zao ohatra nanaovako antso avy mihitsy amin'ny ny ministre ny serasera hoe vao io hoe vao an'ny olona rehetra io hoe tsy misy afa-tsy zay ny vahaolana eto Madagasikara fa aza mamerina ny adisonony teo aloha hoe vao mahazo fahefana de tsy misy afa-tsy rakotsy rabe ny mahazo miteny eo amin'ny TVM sy ny RNM de vao avelao ny olona alalaka hiteny ny sika miteny kosa nefa de tompona ndraikitra mizatra tenentsika ary zay ny tsy azon'ny olona voafehan'ny lalàna fa tompona ndraikitra kosa ianao am'izay teny ianao ve efa manompo zao ianao ve miteny ratsy zao de amin'ny fomba hoana nanekena an'izany nefa zay mananjanaka mbolo be aziny de tsy mety zany tsy araky ny lalàna zany aloha fantatritsika rehetra fa tsy hoe malalaka lay asa fanaovan-gazety de afaka manompo ianao na afaka miinsulte olona ianao na afaka manao zay tianao atao ianao tsy mety zany tsika fehezan'ny lalàna ianao tompona ndraikitra am'izay teneninao zay ny tsy nasahiny gouvernement tany Andry Rajoelina ny sambotra mihitsy Michel Nomenjanary afa-tsy akoatra n'ireny hoe atteinte à la sûreté de l'État sy n'ireny satria za mitazona an'izany foana tsy manompa olona tsy miteny zavatra tsy voafehako ary tsy ananako regroupement fa teneniko le izy satria ananako ny regroupement de tsy sahan zareo mihitsy nandritra ny rehefa ampotoana lavabe zay ny mikitika zany fa akoatra n'ireny le rivotra nitsoka ny base tuliara ny rivotra nitsoka ny miara-manonjy reny rivotra nitsoka tamin'ny hetsika nataonay hetsika fotsy sy ny sisy reny zany andray anjara mivantana moa ny tena de anisany nataoko foana ny fomba rehetra zany amoretana sy nanenjehana sy ny sisa za de anisany tena nitondra faisana mihitsy tamin'iny régime Andry Rajoelina isorako an'Andriamanitra fa lasy izy iny ravy izy iny saro-piaro kosa nefa Michel Nomenjanary amin'ny hoe ahoana no avy ty firenentsika ty maro ny mpanohana ny Andry Rajoelina amin'izao fotoana zao iaran'izay fanenjehana izay isan'izany fanambarantsika teo ny filohan'ny teny Mirandolona teo aloha tamin'ny maraina teo nivoaka le hoe filazana fa namoahana fikarohana fampisamborana iraisam-pirenena ny gouvernorana Nalamanga teo aloha sady secrétaire national ny antoko TGV Rasomaromaka ny solombavam-bahoaka Marie Michel ihany koa zay mbola voatazona eny MBC Anosy reny de misy milaza ireo mpanohana ny Andry Rajoelina fa hoe fanenjehana reny atao reny amin'izao fotoana zao zany hoe fanenjehana ara-politika le zavatra ataon'ny mpitondra amin'izao fotoana zao inona no azony Guy Maxime Aralasaina fany anazavana amin'ny olona fa tsy fanenjehana ara-politika izy reny fa fampiarana ny lalàna tena fampiarana ny lalàna mihitsy reny oka tsy hodintsika fa nisy zany raha bonbon sucette zany tsy tokony hodintsika fa izy fa nodokodona mbola firy tamin'ny table à banc tsy tokony hodino zany misy lasa nitsoka ny ivelany ny maro mitonona amin'le gouvernorana Nalamanga teo aloha ianao inona ny abus de pouvoir nataony zany anke betsaka de avelao izy enjehany lalàna
Tsy misy ambony lalàna mihitsy eto Madagasikara hatramin'izay raha ohatra ka manaja lalam-panonenana sy manaja lalàna misy eto Madagasikara tsika tsy misy ny ambony lalàna. Dika zany fa ampotoana zao re tompoko de tsy resaka fanenjehana ara-politika na vengeance fa fanjakana anankiray mametraka ary mamerina ny tany ho tany-dalàna ka rariny sitsiny raha enjehana ara-pitsarana ny mpanodikodim-bola mpanjakana. Rariny sitsiny raha enjehana araka ny lalàna ny olona mpanao abus de confiance. Rariny sitsiny raha enjehana araka ny fitsarana ny olona mpanao abus de pouvoir. Rariny sitsiny raha enjehana ara-pitsarana ny mpanao corruption, ny mpanondrana volamena an-tsokosoko. Maro amin'ireo nanondrana volamena an-tsokosoko ary tsy azo laviny zany ary azo fakafakainy zany. Tsaronao angambany le valise teria ivato naverina solombavam-boaka tsy hanonana ny anagana nentina solombavam-boaka de nentina miverina. Tsaronao 73 kilo d'or, tsaronao 46 kilo d'or mivadika ovy fony any matoa premier ministre lehibe gouvernement ministre par intérim tao amin'ny tourisme tao amin'ny mine zafady tao amin'ny mine. Dikan'izany reny rehetrareny io boina 777 zay isorana ny directeur général ny ACM fa ny anay ozy izy dia araka ny lalàna de ny proof misy eto tananay no entinay eo anatrehany lalàna fa tokony itory koa ny ACM satria nampiasaina tamina fahefana tsy aradrariny de tokony mametraka fitoriana ny ACM de mandeha zany rehetra ka zany rehetra zany tsy entina hitenenana hoe valy faty politika fa zany rehetra zany de entina ampahafantarana ny vahoaka malagasy hoe misy fanjakana mandray ny andraikiny eto de tarihin'ny filoham-panjakana colonel Nandrinirina. Dikan'izany zay fanjakana mandray andraiky izay de mamerina ny tanitsika ho tany tan-dalàna. Tsy misy ny culture d'impunité, tsy misy ny kolotsainy tsy maty manota. De zay zany lay zavatra misy amin'izao fotoana izao Michel Nomenjanary. Izay mihitsy ny tranga misy amin'izao fotoana izao ka tsy hitako angezy atahorana raha ohatra ka nanao zavatra ara-dalàna. Tsy hitako akory zay antony hitsoahany lalatiana Rakotondrazafy raha ohatra ka nieritreritra fa nanao zavatra ara-dalàna teto amin'ny firenena. Fa ny firenena eto de hitantsika eto hoe ina ny zavatra nitranga. Zay ihany ny raharaha zany amin'ny ankapobeny Michel Nomenjanary raha iresakintsika mahakasika ny hoe kolotsainy tsy maty manota sy ny fihetsika sy ny fandraisana andraikitra. Tsy ataoko hoe fihetsika fa ny fandraisana andraikitra ataony ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia mazava loatra fa rariny sitsiny fampiarana ny lalàna manakery eto amin'ny tanin'ny République-ny Madagasikara de tsy tokony hisy atao ohatran'izany. Voaresaka tao anatin'ilay fikaonan-dohan'ny antoko politika teny Ankorondrano ve arosony avina rampitso ny mahakasika ny hoe rafitry ny lalam-panorenana tapakinareo tao anatin'ilay fikaonan-doha zay natao. Tsisy rafitry ny lalam-panorenana ny tapahana mihitsy tao. Fandresahana any amin'ny hoe ahoana ny dingana ahafahantsika mizotra mandeha makany amin'ny famohanana lalam-panorenana amin'ny tiany vahoaka malagasy. Zay tsara marihana satria zay misy ilay lalan-tsaina tsy misy dikte eo, tsy misy hoe ity efa atolotraina ity no eritreretinaina zao lalan-tsaina de hoe ndao hiverina any amin'ny vahoaka malagasy anontany azy inona ny lalam-panorenana sahaza atsika. Zay zany lay lalan-tsaina lay esprit nitondrana azy de andao hiverina amin'ny mpikatroka politika sy mivoaka malagasy makasika ny lalam-pifidianana. Zay ny ady hevitra. Tsy misy mihitsy hoe efa volavolan-dalam-pifidianana ohatr'izao no entina na ohatr'izao sasany moa maika amin'izao tsika amin'ny teny zao de manolo ny filohan'ny CNI amiko raha ahoana moa ny avahako ino Andriamatoa Michel Nomenjanary hoe olona miteny sy nanonona teto amin'ity tanin'ny République ty fa misy doublant même triplant eto Madagasikara
de vitany antenimeram-pirenena ny manolotra azy a hosolontenany indromiantaona izy zany natolotry ny antenimeram-pirenena indromiantaona izy natolotry ny antenimeram-pirenena de antenimeram-pirenena toy izany ve no eritreretintsika fa afaka tena hitondra fanavaozana eto Madagasikara amiko zany tsy mandeha amin'ny lalana zany Michel Nomenjanary za anisan'ny miara-miasa amin'ny Filo Mikael Andrenirina amin'ny andraikitra kely mba hananako fa tsy mety amintsika zany dikan'izany zany rehetra zany no lalana tsy maintsy hitondrana fanavaozana eto amin'ny firenena nekeny zany satria raha ny lalàna de hoe zareo no manolotra tsy maninona zany de ny fampifidy tao izy de navoaka misy kadro politika any ambadika zany misy mieritreritra sady fa hitondra fandresena ho amin'ny fivoahantsika amin'izao zao crise politique zany tsy mifantokany amin'ny lefikeolan-doza tsy mifantokany amin'izay isiny ny fahamarina toerana sy isiny fivoahantsika marina amin'izao fototr'olon'izao fa kadro politika ny ataony eny Tsimbazaza zany ny lecture dikan'izany a tsy zay ny politika fa ity tondrano ny colonel Andrenirina azy ity de mazava ny amin'ny hoe ndeha aloha iainy ny voaka malagasy areno aloha ny marary ny malagasy de ny jirama ny rano ny fambolena ny fitrandrana sy ny sisa de avy eo tsika miroso amin'ny hoe ity ny lalam-pandroena ny ekeny rehetra ity ny lalam-pifidianana aiza ny dingany fifidianana fa tsy maika ametraka lehibe mifokotany sady mpanao kajikajy politika inona ny amaika atsika ametraka an'izany tsy maika amin'izany tsika fa ahoana ny atrehantsika aloha ataontsika ho ny fitaovana fokotany io ampiasantsika azy inona ny andraikiny ary ahoana ny afahantsika manendry azy na amin'ny fifidianana ve sa ahoana zany rehetra zany ny adevitra fahatelo inona ny teti-bolam-panjakana afahantsika tena ananany fahaleovan-tena ara-pitantanana sy ara-bola fa reo de manao corruption foana reo raha mbola 60,000 ariary isam-bolana ny indemnité de fonction iza mbola velony telo ny enalina eto Madagasikara tsy misy an'izany tsony eto dikan'izay zany de zany rehetrarehetra zany fa tsy hoe mendimendy ianao te hanana lehibe ny fokotany maro anisy eto tanànana Antananarivo de andao fa anendry lehibe ny fokotany ka le hoe fomba hitondrana le fikeolan-doen'ny foto mantsy hoe zany raha tena izay ny fomba hitondrantsika azy de mila mandinika aloha mila mandinika tsara aloha ohatran'ilay hitondrany ministry ny fanavozana azy amin'izao fotoana izao aloha de gaga ihany tsika hoe mandeha sens unique le madama consulte eo ny olona le antanio ny hevitry ny hafa eken'ny filoham-panjakana ve ty programme atolotra ity fa amiko raha fahitako azy de mandeha amin'izay eritreriny le ramatoa de tsy zany le tompoko ny atao hoe fanavaozana tsy maintsy fampiarana ny fanavaozana satria samy ho tompona andraikitra ny amin'izao vanim-potoana izao tsika rehetra ka raha sanatria ka échec zao vanim-potoana izao de amerina tsika indray ao anatina ankizo ny fiverenan'ny crise politique miverimberina eto Madagasikara de tsy azo ekeny zany tsy zay ny nanaovana politika tsy zay ny tolona nataontsika ary tsy zay ny nandraisan'ny filoham-panjakana Mikael Andrenirina ilay fahefana fa tena mieritreritra izy ndao arenina ndao hitovizana ny lalatsaina ho amin'ny fanavaozana an'ity firenena ity ka eo zany le mbola zatra ny lalandririniny raha izay no ilasako azy Michel Nomenjanary zatra ny lalandririniny de manao hitsin-dalana tsy zany tsony no izy fa tsika de tsy maintsy miverina ao anatin'izay lalatsaina mifampiaino mitondra hevitra ny hafa rehefa resinareo ny hevitry ny hafa ange de mangina ny hafa rehefa mba resina kosa amin'ny hevitra de mba mangina indray zany de mifampitsara de hoe io ara ny vokatra de tsara ny vokatra aniza moa ny tombony ho an'ny voaka malagasy ange ny mahazo tombony sy misitraka n'izany Michel Nomenjanary de ahoana ny fiaraha-miasantsika amin'ny hafa de anjaratsika ny miara-mijery an'izany miaraka hoe toy
zao ny fiaramiasa amin'ny hafa na firenenizy jereko zao mazava ny linina ny président hatrany am-pianarana izy miteny misokatra amin'ny olona rehetra zay de zay tsy misokatra kosa aloha tsy manatona izy mazava zany mazava be zany eo amin'ny makasika ny diplomatie malagasy tokony todika aiza marina ihany koa izy ity satria teo zao hoe nandroaka frantsay tsy mankasitraka an'le hoe rafitra frantsay sy fomba fitondrana frantsay nataon'ny fitondrana ny Rajoelina ny finihetsika izay natao teny an-kianja amin'izao fotoana izao anefa ny mpitondra antsika dia ohatran'ny hoe karazany matahotra le sazy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ka lasa ohatran'ny hoe manaraka an'le baiko avy any amin'le frantsay le rafim-panjanahana frantsay mbola hita fomba fitondrana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao zany hoe mbola tsy tena matapa-kevitra ve zany le mpitondra amin'izao fotoana izao raha tsy aoriana an'le fitoanandoha hoe hiala amin'ny frantsay sika malagasy hoe hitodika amin'ny rafitra aiza ihany kokoa zany hoe mety amin'ilay eto Madagasikara raha fahitan'Andriamatoa Guy Maxime Marala Sendra tena hoe tsy mankasitraka an'ilay hoe fomba fitondrana frantsay eto Madagasikara intsony ny mpizaika amin'ny fitoanandoha zay atao mbola tsy fantatra moa Erovena le taty le izy zany misatra hitsiko kely Michel Nomenjanary tsy hoe manilika ny fitondrana frantsay tsika fa ny politika ny gouvernement frantsay eto Madagasikara no toeritsika ce sont pas les français en tant que français citoyens zany les lambda io zany tsy zay ka fa ny politika ny gouvernement frantsay teto Madagasikara teto Afrika hatramin'izay ka hatramin'izao de tsy nitondra antsika tena nanana fahaleovan-tena tanteraka ara-politika ara-pitantanana ara-polo zany ary ara-ekonomika sy sosialy tsy ho adinontsika fa patronat frantsay no maro anisa eto Madagasikara réalité zany resako zany Michel Nomenjanary tsy resaka tsy fitiavana zany na fankalana fa réalité patronat eto Madagasikara de frantsay ny akamarony dikan'izay zany majorité plus que la majorité même dikan'izay zany zay politika ny gouvernement frantsay zay no toeritsika maro anisa zany toerany vahoaka malagasy koa zany am'izao fotoana zao dikan'izany zany tsy hoe andehantsika hisafidy hiaraka amin'izy fa mazava raha lay déclaration politique nataon'ny Flo Michael de misokatra amin'ny olona rehetra izay fa na misokatra atsika de nena zany tsy ndriky foana ny amin'ny tsy maintsy isika aloha no matanjaka ka ny any mampatanjaka atsika de ny fahamarina toerana ara-politika aloha zay zany fahamarina toerana ara-politika aloha dikan'izany alamina ny raha-politika atao anatiny ny fahamarina toerana ara-ekonomika omeovana ny malagasy amokatra Michel Nomenjanary omeovana malagasy anodina omeovana malagasy afaka hitrandraka ny areny raha izay no ifanarahana omeovana malagasy mba hatanjaka mitovy amin'reto patronat frantsay reto zay ngeny adevitra omeovana koa malagasy mba afaka hiforonira herinaratra ho an'ny jirama fa tsy ny patronat frantsay ihany no afaka manana fahafahana anao an'izany raha ilaitsika misy ny transition énergétique eto Madagasikara zany ny adevitra omeovana malagasy banque rehetra eto Madagasikara de banque européenne avokoa de andao apiditra banque hafa ifaninana aminy andao mba hisy banque malagasy misy banque malagasy maromaro eto atao zay ampatanjaka azy mba ahafaha malagasy misitraka ny areny sy zany fahalalahana zany na ara-pola eto Madagasikara malagasy nge mahay betsaka amintsika ny taranakitsika nge mianatra hafa le génération teo alohanay ny tany alohaloha efa zao nge malagasy nge tena mianatra ary mampianatsanaka dikan'izany manana chance zany ny malagasy mba hisitraka an'izany fahalalahana resantsika zany ka amiko zany de tsy hoe andeha hisafidy na ho atsitsinanana na ho atsindre tsy zay le izy fa malalaka amin'ny fiaramiasa fa tsika kosa mila matanjaka
ara-politika ary économique ary économique ary tsy misy zavatra mampatanjaka atsika afa-tsy tsika mamokatra ihany aloha de mahay manodina zay ihany vo nanao mission tany avaratra tany ako Michel Nomenjanahary amin'ny asako zany de tena tenengy mihitsy fa filière vanille zany ao Ambanja tena potentiel am'izao tsika miteny zao ary efa metsara moa ny vidiny efa iatsara zao zany tsika miteny zao tena vokatra vanille am'ty mavelom-panantenana de amiko zany ny tokony imasoatsika mafy iasantsika mafy tena anovantsika ny fomba rehetrarehetra mba ahafahany malagasy mamokatra naizanaiza toerana misy azy meko ohatra ianao ny vary atanety de tena ao Ambanja am'izao tsika miteny zao de tena mamboly vary atanety ny olona ohatra ny vakina karatra ohatra ny bongalava de zany politika an'izany famokarana tsy misy afa-tsy ny famokarana aloha de ahoana ny andrindrana ny rano de ahoana ny andrindrana ny fampidiran-drano 1 million de mètres cubes par seconde ny rano very eto Madagasikara. Michel Nomenjanahary de mba ataovy kely ny kajy amin'ny technicien zany resako zany de mba ataovy kely ny kajy ao anatin'ny ray andro hoe ohatrany ahoana ny rano very ny ranomasina de ohatrany ahoana ny arentsika resahana foana io hoe ny arentsika ny ranomasina fa tsika zany zao mavelombolo any Ambanja resahako zany de ny concombre de mer nisy fotoana ny janonany de tena hita ny vokatra fa tsara mila mandray fanapahakevitra ohatr'izany zany tsika hoe ny temps eto Madagasikara de ajanontsika aloha ny fitrandrana azy ohatra de amboaritsika ny pêche au thon iza no mena licence iza no afaka manome tombony ao Madagasikara fa tsy lavany ny arem-pirenena malagasy ny trondro zany ohatra ry Michel Nomenjanahary 750 millions d'euros à 1 milliard d'euros isan-taona ny iveran'ny ranomasitsika volana zany 1 milliard d'euros verinao fahinana tsy vitantsika amin'izany raha ohatra tsika ka anao ny réhabilitation ny RN2 na ny RN4 na ny RN6 na ny RN7 na inona ny tsy vitantsika amin'izany Michel Nomenjanahary dikan'izany fanapahakevitra zany no andrasana ary ny kafilma de manosika manaitra miantso ny mpitondra fanjakana andray fanapahakevitra tandrify malagasy amin'izao fotoana zao mba ahafahantsika tena miala marina ao anatin'ny fahaloavana fa tena mba misy visibilité misy tableau de bord misy feuille de route misy programme ary hatreto tao anatin'izay trimestre zay kosa de tena mahita hoe miasa andro manalina io le tena hoe miasa andro manalina fa tsy le nataon'le anankiray lasa teo aloha mba misangisangy zany zangy ka tsy mandry andro tsy mandry alina fa ity filohampanjakana ity le tena tsy mandry andro tsy mandry alina satria mahita hoe mba mifanoratra aminy hatramin'ny firma ray tena mbola mamaly dikan'izay zany tena tsorona hoe misaotra an'Andriamanitra tsika fa tsy avelan'Andriamanitra olo ny firenena fa mbola misy olona afaka tondra fanarenana ho azy ty ary mahavelo-panantenana zany mety misy zavatra hitan'ny vahoaka malagasy hoe tsy mety tsy tomombana mitenena fa mitenena mahitsy fa aza manopa aza miteny ratsy aza miteniteny foana fataro tsara ny zavatra resahana fa verina amin'ny tanytandalàntsika Michel Nomenjanahary zay zany raha resahana amin'ny ankapobeny raha mbola misy fanontanianao ankoatran'izany. Ny teninao teo mahakasika an'le hoe tokony hiompanany amin'ny resaka famokarana ifehizantsika ihany koa ny lafiny toe-karena zany ho malagasy fa tsy vahiny intsony isan'ny mbola tsy fantatra mazava hatreto ny valina fitakiana fangatahana nataon'ny mpitolona moa zany hoe ny sarany vidin'ny connexion internet izay tsy mbola nisy serasera mazava aloha ambaran'le ministra Pia an'izay eo anivon'ny gouvernemanta hoe aiza ho aiza marina izy ty efa tapitra le roa volana no mena andreo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta fantanina mpiarahako amin'izay tsy manana fahavononana ve le ministra sasantsasany eo anivon'ny gouvernemanta nampiniavana ihany koa tena hoe anatanteraka le baiko araky ny tolona soatoavin'ny tolona hoy ny filohan'ny fanavaozana repoblika no hitondrana famahana ny olana eo anivon'ny gouvernemanta.
voalohany indrindra aloha le hoe fahalalahana amin'ny internet tsotra be io e ataovy malalaka ny fifaninanana fa omeo malagasy misy malagasy tanora eto tena nianatra sy manam-pahalalahana amin'izany a de asa mifanjakana zany izy de atsangany ny orinasa de mifanjakana no mijery hoe zao ary milatsaka ho azy io efa misy fifaninanana zay ny raha de sokafo ny ianao manjery alalao io e marina fa hiditra amin'ny numerika tsika fa aza vezina fotsiny ho an'olombitsy e sokafo io ho an'ny olona rehetra zay manam-paniriana afaka hampiasa hainao manjery eto Madagasikara Michel Menjanara de rehefa mitombo fifananana de milatsaka ny kohany any a États-Unis nianatra tany angefa gratuit zany zany efa tsy adevitra tsony zany any Europe no rehefa any am'garana izy efa gratuit zany tsy adevitra tsony zany dikan'izany zany meo malagasy ny fifaninanana ary za matoko fa vonona amin'izany ny filoham-panjakana misy tanora be de be reo le GNZ reo tena misehatra ao anatin'ny informatika sy ny tontolo numerika de alefaso ry zalahy tsy hitako zay olana de toana ny fanjakana oeto orinasa-mpanjakana ihany koa so de ireo tokony asiana departemanta na eny anivona fiadidinan'ny repoblika na ao anaty gouvernemanta hoe asiana ministra mifanarenana an'ireo satria maro izy ireo fiandrianam-pirenena avokoa eo amin'ny resaka jirama io fototry ny olana mitondra teo ny secrène ny seranam-piaramanidina eo ihany koa ny fifandraisan-davitra ny télécom zay hoe averina ho an'ny malagasy département mety hoe tsy anokanana département anankiray ngeda be misaotra anao am'izany sosokevitra zany fa zava-dehibe zany fa mety hoe task force anankiray fotsiny misy vondron'olona mena fahefana anarina amin'ny fahalalany avy zany raha izy koa ohatra hoe ny ary Madagasikara de asitsika task ho hevitra zany hevitra tonga eto zany misy task force anankiray de tsy miopana afa-tony hoe ahoana ny anarenantsika Madagasikara ohatra hoe ny conseil d'administration ohatra any Hermady zay le ataoko hoe task force zany de raisitsika koa ny secrène hoe ahoana ny anarenana ny secrène de ny conseil d'administration secret ny fanalamanga ahoana ny conseil d'administration zany ny sidema zany orinasa-mpanjakana natanjaka daholo taloha de ahoana ny anarenana an'izany ohatra zany sidema zany mpamokatra fitaovana famokarana teto Madagasikara ary natanjaka ny toly ny sidema zay zany mbola jeune tamin'izany fotoana zany fa mbola nahatsiaro amin'izany orinasa-mpanjakana zany de ny jirama resantsika zany efa mandeha izy io fa mandeha mizotry izy io de andrasantsika fa tsy maintsy misy vokatra tsara io Michel Menjanara ny fahaloavana miady amin'izany tsika de verenako le resaka ao teny amin'ny hoe ny départementa hafa ministère hafa raha izy koatra zao ny éducation nationale tena miala tsiny afa atao anatin'izay roa volan'izay Michel Menjanara tsy ampiambambana ny tenenako hoe négatif ny résultat satria io rahantsika mahita io tsy miroso mihitsy le département ministériel ny éducation nationale inona tsy fitarainana mandeha ao marina fa nisy ilay protocole d'accord fa maro ny fitarainana mandeha ao maro de maro ny fitarainana mandeha raha izy koa ohatra ministère ny santé publique maro ny fitarainana mandeha ao ministère ny agriculture zay azo eritreretina hoe tena fahatrilay fampandrosoana eto Madagasikara maro ny fitarainana mandeha am'izao tsika am'teny zao vao ovinana anao déclaration ny namana docteur élevage rehetrarehetra zany vomaly izy nanao déclaration zany misy zavatra tsy mandeha zany io ny tontolo ny économie bleue na ny ranomasina misy zavatra tsy mandeha zay nge le fayan'le gouvernement misy am'izao fotoana zao zay le fayan'le gouvernement misy am'izao fotoana zao ary tsy apambanany amin'ny hoe hatrany amin'ilay chef de gouvernement mihitsy tsy mahomby ary efa anteneniny io fa zany hoe misy parlementaire nanolotra de safidy le président de iny izy fa nisy kosa balizy roa volana nomeko anareo de miandry zany tsika fa matoky fa miditra anatin'ny tombana izy amin'izao fotoana zao satria efa anteny ny filoham-panjakana hoe miditra anatin'ny tombana ary andray fepetra mahakasika zany donc andraisana fepetra zany olona tsy mahomby rehetra zany
zany olona tsy mahomby zany de tokony mila olona miasitsika zao Michel Nomenjanary, mila olona tsy mahazo mipetrapetraka tsika zao, mila olona mahay miaino tsika zao, mila olona tsy manakatom-baravarana tsika zao fa miresaka amin'ny olona rehetrarehetra, mila olona tsika samana indraikitra, mila olona samana sazy tsika zao, zany no andrasana am'izao tsika miteny zao azay lay heritsiky tsy azo avela irery ity filohampanjakana ity fa manana volonté politique. Donc tsika rehetrarehetra malagasy zany tokony hanana volonté politique, miala ao anatin'izao fahavoazana zao, mila miaino ny rehetrarehetra, mila mifampiaino, mila atsahatra reo ny pratique politique, mauvaise pratique politique ho anareo mpitarika politique eto Madagasikara, atsaharo fa tsy antso zao dikan'izay io fa le teneniko hoe bridana ho azy eo nareo fa mila atsahatra zany. Dikan'izay mila changement na pratique politique eto Madagasikara. Ary zay miprôné an'izany, zay nge miprôné an'izany hatramin'izay, nangataka an'izany foana zay Michel Nomenjanary ovay ny fomba fanaovana politique eto Madagasikara. Tsy nisalasala tamin'izany ny teny an'izany foana raha niodrikafo na Zaki Maximaressiny tamin'ny dinganara politika rehetra nataoko zany tsy nanekeko mihitsy niditra tao anatin'ny antoko rehefa niala tao anatin'ny antoko MVF, mpitarika ny MVF tia mady nanangana ny MVF zay de niala no za mauvaise pratique zany de tsy nanangana tsony fa tena niandro hoe aiza de niditra otrikafo nekeny mpitantana tao anatin'ny politika ndirako otrikafo dia manohy an'izay zay lalatsaina sy zay idéologie sy zay philosophie politique ny otrikafo zay de zao ndray mandrindra ny kafim de ny kafim tena mitovy hevitra amin'ny fanavaozana de vonona indray anjara brika efa misy ao aminay ao conseiller, fa misy ao aminay ao chargé de mission, dikan'izany mety isy ao aminay ao raha afaka apitsona aminy any andray andraikitra amin'ny sehatra rehetra amiko zany zay no izy zay no lalana fa atsika mivoaka ao anatin'izao fahavoazana zao de toanana ny olona samana indraikitra satria raha tsaronao tsara nge zany isan'ny teny foana ande gouvernement tahiratsoanary mampianina na Marc Ravalomanina na ny gouvernement tany Andry Rajoelina na ny teny foana hatramin'izay vakivava amin'io nareo io mauvaise pratique de so tsy gaga raha vakivava rera somarimaka satria tsy manao afa-tsy ny hoe za zao no mitondra, iza moa no namoaka an'iny, rivo rakoto voany namoaka an'ilay hoe zay zao no mitondra de nidimbiasany mpitondra Andry Rajoelina fa arivo rakoto vo mihitsy namoaka an'iny zay zao no mitondra ny ministre ny agriculture izy tamin'izay fotoa zay tsaroko tsara tsy hoe manao azoko be fa zay marina zay ny marina dikan'izay zany zany mila farana eto Madagasikara, mila farana zany pratique mauvaise pratique politique zany Michel Nomenjanary. Inona mariny ty vovonana vaovao vontsangana mitondra ny anarana kafim ity azo lazaina fa somary voaila voaingana nafatarako anazy aloha ary tao anatin'ny tolona nisy ny fanambarana an'le hoe avondrona antoko politika maromaro ao anatin'ilay hoe kafim tsara ampafantarantsika ho an'ny mpanaraka aloha zany mba tsy ho vahiny be hoe inona indray ty vovonana kafim ity. Fantatritsika hoe ny tolona no nitondratsika ny anatina heritsika politika vaovao zany amin'ny fiatrehantsika ny toedrara ngambany aloha tsisy tsy mahafantatra hoe anisany ataoko hoe nandrindra ny cellule de crise du Madagasikara koa ary nandritry ny taona 2 mahery kely teo no niasako nandrindran'izany ary anisany vondrona anankiray miainga tamin'ny fahavitany ny hetsika fotsy Michel Nomenjanary dia nanana position na nanana toerana fanoerana moa hatramin'izay lay fitondrana nisy teo aloha teo zany zay fantatritsika hoe fitondrana tena nampitondra faisana ny toedrara économique politique social teto Madagasikara de tena nandray anjara tamin'izany ary tsy nijanona mihitsy ngambangambany anisany invité anao ataoko hoe matetika raha teto misy nandritra n'izay taona maromaro zay de risorana anareo mihitsy zany na mesehatra foana
dia ny kafim na ny komity fanavaozana ifotony any Madagasikara. Zay le izy a komity fanavaozana ifotony a Madagasikara zany a Michel Nomenjanary de niainga tamin'ilay vondrona manova ifotony na VMI. Tsika moa zany eto zao de miresaka foana antoko politika, tsy miresaka fikambanana tsika fa ny tenako mampikambana anatin'ny otrikafo de maro zany reo antoko ny vondrona aloha tao anatin'ilay VMI vao nandeha ny tolona ny 20 septembre arak'ilay nambarako teo hoe zay raha tolona ny resahana de efa mantonany maro no ny tolona ny amin'ny tsy fanarahan-dalàna, efa mantonany maro no ny tolona amin'ny fanodikotonam-bolam-panjakana, efa mantonany maro no ny tolona ny amin'ny tsy fahaiza-mitantana, efa mahatonany maro no ny tolona ny amin'ny fitrandrahana ny arena tsy aradrarina eto Madagasikara de tsy vaovao aminay zany ka ny tolona tamin'ny 20 septembre iny zay isorana ny tanorana indray anjara feno satria de niainga tamin'ireny ataontsika hoe famakafakana, niainga tamin'ireny fanakianana mamaifa ireny, niainga tamin'ireny fanenjehana nazo anay ireny Michel Nomenjanary zany rivotry ny komity fanavaozana ifotony any Madagasikara zany 20 antoko no mivondrona ao aminy ary io 20 antoko io de saika antoko efa nandalo vanim-potoana maro nandalo vanim-potoana maro ny sedra olana ary nitondra famakafakana ara-politika foana zany teto amin'ny firenetsika dia ny antom-piasiny sy ny antony ivondronana de raha politika aloha mazava ho azy. Tonga ny vanim-potoana hoe hitondrana fanavaozana ny firenetsika ary isaorana andreo rehetra nandray anjara fa isaorana indrindra ihany koa ny filohampanjakana colonel Michael Kandreny nandray an-tanana ny fitantanana ny raharaha zany de naomby ny tolona tratra zany de eo indrindra zany ny antom-piasiana kafim de ny hoe ny mitondra ny hevitra afahantsika tsy miverina intsony amin'ny krizy politika eto Madagasikara de zay le atao hoe fanavaozana ifotony ka ny lafiny politika zany ny lafiny ekonomika, ny lafiny sosialy dia iopanany ty vondrony ty ny amin'ny hoe ahoana ny mitondrantsika sosikevitra, ventikevitra mba afahantsika manamary toerana aloha an'ilay fitondrana misy amin'izao fotoana zao, lay pouvoir de facto misy amin'izao fotoana zao zany de mila atao maro toerana, mila apetraka mazava hoe ahoana ny feuille de route, mila mipetraka mazava hoe inona ny tableau de bord, nisy zavatra antenain'ny olona amin'ilay mpitondra ankehitriny de ny manatsara ny fiainany isam-batan'olona amin'ny lafiny herinaratra, amin'ny lafiny rano, amin'ny lafiny fampiasana ny lalana, amin'ny lafiny famokarana sy ny sisa zany Michel Nomenjanary de zany le fanavaozana andrasan'ny vahoaka malagasy naizanaiza toerana misy azy ka ny kafim dia amin'ny lafiny politika zany aloha de anisany namolavola an'ilay fikaonandohan'ny antoko politika teny korondrano tsy mbola nisy ataoko hoe raha politika teto Madagasikara tsy akaterena fa noho ny famakina ny toetra raha dia nitondra anjara biriky nanentana ny namana mpikatroka politika mpitarika antoko ny hoe andao ifandinika amerenakasina ny raha politika satria zany any fahavoazana teto hoe raha tena manao politika ny antoko ka mitodika mandeha makany amin'ny tombontsoa iombonana de tsy mipetraka reny olana miverimberina eto amintsika reny Michel Nomenjanary de zay zany no ny fandresendahatra eo amin'ny lafiny politika de andao isika hitady fa olana miaraka amerenakasina aloha ny raha politika rehefa aveo de hoe hitondra ny anjara biriky satria ny raha politika de voalohany indrindra ny siny ny fitoniana, ny siny ny fahamarina toerana ary mazava ny lalakombana. Eo zany le tableau de bord hoe ity ny lalakombantsika, ny feuille de route izao ny fanarahantsika. De tamin'iny zany ho fahombiazana
lay fikeonandona andritra ny 3 andro ny 20 sy ny 15 ny volana décembre tena fahombiazana satria tenako moa no ny tarika nandrindra ny atrikasa zany nandritra ny 3 andro nisy équipe technique fa ny lafiny teknika zany de tena niraisiko tanteraka de misy équipe technique maro no nandrindra sy niarany sala nisy asambomera 10 de zay no nafahana namoaka ny fekevitra na ny résolution zany teboka maro teo ny lafiny fandiniana ny lampanorenana ny lalàm-pifidianana ny diniana tao ny idirantsika amin'ny concertation nationale anjerena tao ahoana ny fomba andrindrana sy andaminana ny tetezamita zany rehetra zany no nandalo to iny moa tsy salasalana fa tenen'ny olona foana fanjakana ara-talàna oui zay tokoa raha ny situation misy am'izao tsika miteny zao fa na tiatsika na tsy tiatsika de hoe niala tao anatin'ilay vanim-potoana ny fitantanana jadontsika de miditra zany tsika zao anatin'ny vanim-potoana ny fanavaozana de transition foana ny ilazana an'izay de tezamita foana ny ilazana an'izay iverenantsika indray amina retour à l'ordre constitutionnel iverenantsika amin'ny ara-talàna zany ao aorianan'izao tindray mitokaraky ty somary exception zany hoe somary miavaka lay tranga satria dia tsy nisy tena fifantonana koavana be tamin'ny lafiny politika fa tao anatin'ny herinandro tapapolana iny de herinandro 3 de rava lay fitondrana narefo ihany le izy satria zay nge le fandraisantsika hatramin'izay ka magnatsarona tsara de zay fanjakana marefo io fa fotoana andraisan'ny vahoaka fanapahan-kevitra de aingana ny fianjerana io de iny tokoa moa izy zany tsy hoe naminany akory tsika am'ralanga ma tamin'izany fotoana zany fa fanakafakana nataotsika de tena nazava hoe io dia tsy maritra ny faharavahany io fa anatin'ny vanim-potoana tsy eritreretiny io de rafa iny tokoa izy iny tranga iny de angambany mba miavaka tsika amin'ny famakafakana Michel Menjanary mazava ny lecture politique en général dia zay no zava-dehibe ka feziko zany de hoe io komity fanavaozana ifotony amin'ny Madagasikara io ivondronana ny toko politika mety hitombo izy io ato satria orina n'ilay cérémonie de signature de maro amin'ny toko politika zany resy lahatra hoe ay tokoa tsika mila manova ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara de maro ndresy lahatra an'izany de vonona ny andray anjara feno amin'izay nouvelle pratique politique misy tokony hovoizina sy apetraka eto Madagasikara zay ary anisany hita taratra sady any anatin'ny fomba fiasan'ilay filoham-panjakana izay nouvelle pratique politique resantsika zay zany am'izao tsika miresaka zao de tafahoana ny disamanina sy ny fitenena de rabasoa rabatsara afaka miroso zany tsika ho amin'ny tena fanavaozana sy ho amin'ny fampandrosona marina Madagasikara Michel Menjanary Andriamatoa Maxime Ralaisy eno tapitra sady ny fotoanantsika resadresaka ny fotoana zay fa makafakany zay fotoana fo ihany moa zany le izy rehefa hoe misy zay fahazotony zay sy ny hoe mandeha ihany koa ny fotoana tapitra ny fandarantsika inona no azonao amin'ny tenana ireo voaresaka teo zay ry afatra ihany koa ho an'ny vahoaka malagasy anasako aloha ny antoko politika rapitso amin'ny salle de conférence barea zany amin'ny folora manomboka mba tsy ho taritsika ao anatin'ilay cérémonie de signature ny accord politique tena tsy mbola nisy accord politique ohatr' zany Michel Menjanary fa feule anankiray malaza ny zavatra tiana ahatongavana de natao tovana ny fekevitry ny fikeonandoam-pirenena de tantara miavaka eto Madagasikara io voalohany de ny fanohanana ny colonel Randrianirina filoham-panjakana zay zany tena misongadinao faharoa de misy ireo tsy ho resako eto fa manjary ka hoe nalefa nge maximum aloha ny accord politique fa zay aloha zany tena misongadinao de rapitso amin'ny folo zany ao amin'ny salle de conférence ny antoko politika rehetra nandray anjara na ny antoko politika tsy nandray anjara kanefa vonina ny ifamatitra ao anatin'izany fifanarahana politika zany mba hahafahantsika manamaro toerana ny fitondrana misy amin'izao fotoana zao dia tongava zany
miaraka misalamitsika rehetra dia makasitraka ary ny afatra mivoaka malagasy fotoam-piasany zao fotoam-piasany zao a lasa ny andro ratsy a dia le andro ratsy io zany le fitondrana teo aloha io resahako ratsy tamintsika iny fa fotoam-piasany zao a mila mandray andraikitra tsika mahavelom-bolony any an-tsaha lavitra any a rehefa maheno hoe misy mpitondra fanjakana mitsidika dia manaitra ny ambopony ny vahoaka malagasy any Michel Menjanary a betsaka amin'ny fahavoazana potika tanteraka ny fanabeazana ny fahasalamam-bahoaka ny famokarana ny lalana ny rano ny ala ny potika tanteraka fa tsy maintsy manarina ny firenentsika dia izay no any an-tanana ny vahoaka malagasy mba andray an-tanana no aviny andray an-tanana no avy ny taranakitsika miaraka makasitraka makatelina amin'ny fanasana Michel Menjanary misaotra ihany koa namana teknisianina nampifanjoentsika dia miraritsika ny verenan-jiro amin'ny zao tapakandro arivo zao makasitraka makatelina tokolasy tokoavy